Tsy orinasa maty ny sirama rehefa ao anatin'ny fanarenana tanteraka ireo tompony andraikitra amin'izao fotoana izao. Nanamafy ny Italia Jeneraly ny fa tsy mivarotra tany ny orinasa, tsy ara-dalàna noho izany izay fifanarahana rehetra mety mifandraika amin'izay. Tatim-baovao avy hatrany. Miantona ny fikarakarana tanin'ny sirama amin'ny endriny inona io na amin'ny endriny ahoana araka ny fanamafisana nataon'ny Italia Jeneraly ny orinasa nandritry ny fionany tamin'ny mpanao gazety. Tsy manan-kery noho izany aza mety fifanarahana fifampivarotana rehetra mikasika ireo tany ireo. Ny fikirakarana ny tanin'ny sirama dia mbola miantona, ary ho teneniko eto a, nisy orinasa niara-ny asa tamin'ny sirama taloha dia afanajanona zaratany zany, ka ny zaratany tsy mahazo mamoaka tsoa ny dosie mombamomba ny tanin'ny sirama na fa le tany aloha ary. Zay zany tena tiako mariana eto satria mbola mahita dosie zay mandehandeha any, ary eto de mangataka ny any amin'ny service de domaine sy ny topographie mba hanaraka tsara any fanapa-kevitry ny fanjakana hoe miantona ny fikarakarana ny tanin'ny sirama. De mangataka ihany koa zay any amin'ny service de fiscalité tsy tonga de anao enregistrement ndreny acte de vente zay ny sirama tompony tsy ao anatin'ny vendeur fa lasa olona samy olona mifampivarotra fananana. Misy lalàna mamaritra tsara an'izany fa lasa manao steleona zany reny olona reny. Tsy sanatria akory mivarotra tany ny sirama vao mahalony ka raha manompiasa araka nambarany Italia Jeneraly ny atrany efa andalam-panarenana ny orinasa. Fa ny société sirama de tsy société maty fa narenina izy, ekena tsy mandeha ny famokarana siramamy a, fantatritsika ny toejavatra misy a, fa zany tsy milaza akory a fa hoe maty ny société sirama. Eto koa dia manamafy zany zay a, fa ny société sirama tsy manana orana ara-bola ka hoe tsy maloa ny karama mpiasa fa mivarotra tamy vao maloa karama mpiasa. Tamin'ny 2020 zay ny tonga teto a, tsy mbola nindram-bola tamin'izaniza ny société sirama a, ary vitany daholo ny nandoa nyse obligation ny société amin'izay atanatohatra tokony hanaovana izany. De amierina ny teniko hatramin'izay zany hoe ny société sirama tompoka tsy société mpivarotra tany ary tsy mpandrava fananana. Ny antony de tsotra be a, société mijoro ara-dalàna io a, ka raha ny actif moa ny ilazana azy raha ny amin'ny bilan zay tsy azo atao mihitsy, raha ny aktifanao no varotanao a, ny dikan'izany a vonoana zany le société de manamafy zay fa tsy mivarotra tany. Misy kosa nefa ireo mibody tanyny jirama araka nambarany Italia Jeneraly ny orinasa trandy, raha misy ny antota taratasy mazava mikasika ny fananana ny tany dia azo eritreretina ny fanamarinan'izany eo anoloan'ny lalàna velona misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana ho hiatrany ny Italia Jeneraly ny sirama.